Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alahady folo mey 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 11 mey amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana ho an'ny morontsirak'i Madagasikara fa entanina kosa ny mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotr'ireo tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hahatratra telo metatra any amin'ny tapany avaratra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino Mpanonja na Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny roa metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona Mahalana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny iray faingo dimy metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora Rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra indraindray ny alina. Morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Akaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo andrefana kosa ny tolakandro sy ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa, eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny iray metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby, ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra kosa any an-kafa.